baiboly? Ahoana ho ny baiboly? Fampianarana ara-baiboly mitohitohy arahanao eto amin'ny Open Radio, iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Ahoana ho ny baiboly? Ahoana ho ny baiboly? Raisiko fifaliana tanteraka ny miona aminao androany. Nona ny fiadanan'i Jesosy Kristy ho aminao sy ny ankonanao ny namanao Richard Andrianjatovo. Jerentsika teto ny hoe iza moa i Jesosy Kristy. Zavaboary ve izy, noforonina ve izy. Vitantsika ireo fanambarana, efa hitantsika ireo anarana nomena azy, efa hitantsika ny maizy an Jesosy Kristy. Fa amin'ity androany ity indray isika dia ho jerentsika hoe ny fahefana nananan'i Jesosy Kristy zany manambara inona izany? Andriamanitra feno tanteraka ve izy? Sa Andriamanitra tsy ampiampy? Tena Andriamanitra ve izy? Elohan'izay dia hivavaka isika. Mankasitraka ray noho ny nanomezanao anay ny fotoana ahafahana mihaona tahaka izao. Amin'ny maha-olombelona anay manko dia tsinotsinona sy zava-poana izay rehetra eritreretinay. Kanefa ianao dia te hamonjy anay tanteraka, fa dia omeo anay indray amin'ity anio ity ny fahasoavanao, ny sitraponao avy amin'ny alalan'ny teninao ary ny fanahinao masina nazava ny sainay. Mamelany elokay satria mpanota tsy mendrika izay. Tononiko izany noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Ny fahefana nananan'i Jesosy. Feno ve zany sa misy banga? Efa hitantsika teo aloha fa tena Andriamanitra Jesosy. Fa ho jerentsika kosa amin'ity anio ity ireo fahefana nananan'i Jesosy. Manana fahefana hamela heloka izy. Tao any ho jerentsika ny Marka 4:5-7 ary ny 10. Marka 4:5-7 ary ny 10. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary Jesosy noho ny nahita ny finoan'ireo dia nanao tamin'ilay marary ny paralesisa hoe anaka, voavela ny helokao. Aloha toizantsika amin'ny 9 sy ny manaraka. Ary nisy mpanora-dalàna sasany mipetraka teo ka nieritreritra tao am-pony hoe nahoana le ty no miteny toy izany? Miteny ratsy izy. Iza no mavela heloka avy afa-tsy iray ihany dia Andriamanitra. Ary niaraka tamin'izay Jesosy dia nalana tao am-panahiny fa nieritreritra zany tao am-pony ireo dia hoy izy taminy. Nahoana ianareo no mieritreritra zany zavatra zany ao am-ponareo? Iza moa ny moramora kokoa ny manao hoe voavela ny heloka sa manao hoe mitsangana beto mifandrinao ka mandehana? Fa mba ho fantatrareo fa ny zanak'olona manana fahefana ety ambonin'ny tany hamela heloka, dia lazaiko aminao hoy izy tamin'ilay marary ny paralesisa, mitsangana betao ny fandrianao ka mody any an-tranonao. Dia nitsangana izy ka nambeta ny fandriny niaraka tamin'izay ary niala teo anatrehan'ny olona rehetra. Dia talanjony izy rehetra ka nankalaza an'Andriamanitra nanao hoe tsy mbola nahita izay toy izao zahay. Jesosy dia afaka mamela heloka. Misy ihany koa ny filazana fa manana fahefana hanangana ny maty ihany koa Jesosy. Jaona 9:7 no ahitantsika an'izay. Jaona 9:7
Ny andininy faha 70. Fa izao ny sitrapony raiko dia ny azony izay rehetra mijery ny zanaka ka mino azy fenina mandrakizay ary izaho hanangana azy amin'ny andro farany. Jesosy Kristy irery ihany no afaka manangana ny maty. Dia re tsara fa mireny olona miogaoga fagagana reny, tsisy mahavita manangana maty zany fa lainga daholo zany. Mety omena fanafody izy dia efa kontrolena hoe afaka zao ora dia mitsangana io olona io. Dia rehefa akaiky le ora hitsanganana iny le olona fa mitsangana. Na moa dia anaovana sary mihetsika. Fa ny Jesosy Kristy kosa tsy mba misy sary mihetsika. Fa efa anankiroa ananan Jesosy izay ny hitantsika dia ny hoe mamela heloko izy ary manangana maty. Eny zaho zao afaka mamela ny heloko ny namako izay nataony tamiko. Ianao ihany koa afaka mamela ny heloko ny namanao izay nataony taminao. Fa tsy hoe ny heloko le namako nataony tamiko dia ianao indray no maika amela ny heloko in'olona iny. Tsy zay. Fa rehefa nataony taminao le izy dia avelanao zay. Rehefa nataonao tamiko izy dia izaho manam-pahefana amela izay. Jesosy ihany koa araka ny voalazan'ny Korinthiana faharoa toko 7:10 ny 9:14 dia voalazany ao hoe ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Toeram-boninahitra anankiray izany. Tazonao atao alahatra amin'io ny anaranao. Ny anarako. Ny anaran'ny mpitondra fivavahana aminao. Fa Jesosy Kristy ihany no afaka milahatra amin'io anarana anankiroa io mba ho lasa 3 isany. Matthieu 20:20 moa dia miteny hoe ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina nanaovana batisa. Mazava arak'izany fa manana ny maizy azy zany Jesosy zany. Toeram-boninahitra izay tsy ananany zavaboary no ananan'i Jesosy. Ary ao amin'ny Apokalipsy 7:7 dia hoy ny voalazan'ny andininy efa mivakitsika tany aloha tany hoe ireo dia ady amin'ny zanak'ondry ary zanak'ondry haresy azy. Satria tompony tompo sy mpanjaka mpanjaka izy. Ary haresy azy koa izay momba azy. Dia olona voantso sy voafidy ary mahatoky. Anaram-boninahitra be zany tompony tompo sy mpanjaka mpanjaka zany. Tsy ananany zavaboary zany e. Azonao ampitaina amin'ny Deutéronomia 10:17 zany. Izay milaza ny maha izan'i Jehova. Jehova Andriamanitra reo no Andriamanitra avo indrindra. Sy tompony tompo. Andriamanitra lehibe sy mahery ary mahatahotra izay tsy mizatavan'olona na mandray kolikoly. Tompony tompo avo indrindra. Ananan'i Jesosy daholo zany toetra zany. Zany toeram-boninahitra zany. Ho inona mbola mampisalasala anao ny amin'i Jesosy Kristy? Tsisy tokony hampisalasala anao fa izy le tena Andriamanitra. Izy le avo indrindra. Amin'ny olana mahazo anao io, antsoa izy fa izy ny tompony tompo, mpanjaka mpanjaka. Izy le avo indrindra, antsoa Jesosy. Ny toeram-boninahitra nananan'i Jesosy ihany koa, na ny fahefana nananany dia azo iankofana izy. Azo iankofana tanteraka izy. Jaona 7:7 ny andininy 7:70 no misy an'izay. Mitantara nataon'ilay jamba teo anatrehan'i Jesosy. Rehefa niroasiny ry zalahy iteraka jamba io. Dia nifanena tamin'i Jesosy izy indray andro. Dia hoy Jesosy taminy, efa nahita azy ianao sady izay miresaka aminao zao no izy. Haitra le olona teraka jamba zotran'i Jesosy. Tompoko, mino aho. Dia niankoka teo anatrehany izy. Zany fiankofana zany fady zany, tsy azo atao. Tsy azo atao amina zavaboary zany.
fa ilay Jesosy mpamorona nanasitra anazy no ny ankofany. Tsy azo atao amin'ny anjely zany satria ny anjely koa dia zava-boary. Kanefa dia nataon'ilay lehilahy teraka jamba nositran'i Jesosy. Ary ianao, inona mampisalasala anao iankoka eo amin'i Jesosy, iantoraka eo aminy? Rehefa sendra ny manjoa, rehefa faly, rehefa misy ny fakiviana ihany koa, rehefa misy ny zavatra mampatahotra, rehefa te-hanome voninahitra ihany koa, inona mampisalasala anao? Nataon'ilay lehilahy jamba zany sy nirarahan'i Jesosy izy hoe aza manao an'io. Fa ny nataony dia nanaiky ny ankofana izy. Zany fiankofana zany tsy azo atao amin'ny zava-boary. Nefa tadidinao tsara le tany anefitra Jesosy rehefa resy Satana le nakafana azy eo amin'ny Matthieu 4:4 dia tonga ny anjely ka nyankoka taminy. Ary tadio ihany koa ny Hebreo 7:9 fa milaza ny amin'ny anjely zay nyankofany Jaona io. Tandremo aza manao an'izao fa mpanompo namanao ihany aho sady naman'ireo rahalanao izay nitana ny filazanan'i Jesosy. Andriamanitra ihany no hivaovao fa ny filazanan'i Jesosy no fanahy faminaniana. Izany no afatra azon'ny Jaona rehefa nyankoka teo anoloan'ilay anjely izy. Izaso ianao dia antsoina mba hiankoka eo anoloan'ilay zanak'Andriamanitra dia Jesosy Kristy zany. Ny anjelin'Andriamanitra ary araka ny voalazan'ny Hebreo 1:9 dia hodidina mihitsy hiankoka eo anatrehan'i Jesosy. Jesosy ilay zanaka tokana. Ho iza zaso ianao no andatsy hiankoka eo anatrehan'i Jesosy? Amboary ny saina manomboka izao. Azo iankofana tanteraka zany Jesosy. Hatreo fiarahako aminao ary manonona fiadanan'i Jesosy Kristy eo aminao sy ny ankonanao ny namanao Richard Andrenjatovo. Veloma tompoko. Ahoana hoy ny Baiboly? Ahoana hoy ny Baiboly? Fampianarana ara-Baiboly mitohitohy arahanao eto amin'ny Upfer Radio, iarahanao amin'ny namana Richard Andrenjatovo. Ahoana hoy ny Baiboly? Ahoana hoy ny Baiboly?